Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratan'i Betsiaro. Aliva. Arivony, Oloravaka, Lily. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahaefatra. O Sonia! Ahoana? Fa inona ity ataony? Toa ohatran'ny misy zavatra tarihiny ange iny e! Eny tokoa, fa tsy olona ve iny tarihiny iny? Ary andeha ho atsy amin'itsy trano hazo kely ambita itsy anie izany. Tena Johnny a! Andao ato fa tena olon-dratsy io ka! Tena matahotra aho! Mangina aloha ianao sao dia henony eo ka! Tena olona mihitsy aloha iny tarehiny hiditra ao iny. Andao handeha fa matiny eo aho ange tsika e! Aleo aloha ho jerena izay ataony e! Dia ataony inona izany izao iny olona iny ka? Tsy haiko. Tsy mahazava izao. Andao aloha fantarina hoe iza io olona ampijaliana io. Aa ka! Ianao ity dia tena adala mihitsy ka! Andeha ary efa tsy any ianao a! Andeha! Andao aloha hiditra ao isika, avy eo tazomiko ny tanan-dry. Johnny a! Andeha anatin-doza any izany? Ary inona izany atao amin'izany? Tena napetrany eo ambony latabatra ilay olona teo dia. Ah! Oay! Oay! Ah! Andriamanitra ô! Inona ary ity ataon-dry ity? Izao taitra ilay olona dia nihelika aty amintsika. Aleo handroso haingana fa tena tsy mitsitsy izao paoziny izao. Johnny a! Andao! Andao! Ianao ihany no nisafidy ny hijanonantsika teo. Aza mifanome tsiny intsony moa fa aleo mifanavo-tena aloha e! Inona re izao zavatra hitantsika izao e? Tena saika andeha ho kapaina amin'iny antsy be iny kay ilay olona teo e! Eny e! Andao aloha handositra fa ohatran'ireny koa izany miandry antsika eo raha mihanahana mihitsy. Haingana moa ry Alexia fa efa kely sisa dia ho tratra isika. Haingana. Tena reraka ry Sonia. Tena ohatran'ny tsy afaka intsony aho. Kay, kay, maty an-tongotra. Fa misy inona? Tena misy zavatra be mitsatoka amin'ny tongotro. Kay, maty aho. Tena tsy afaka intsony aho ry Johnny a. Tena efa manakaiky ity mpamono olona ity. Tena velona koa ianao rehefa tsy handeha a. Lasa. Johnny a! Johnny! Avelanao re reto aho ve izany e? Ho fatin'io eto ange za e! Tratrako teny mihitsy anie midroka ho aiza intsony e! Ndao verina! Angaha ny biby an-davaka loatra tsinona na dia mbola tsy tokony ho anjaranareo ary no faty. Oay! To, to Madame Eva, fa tsy Madame Eva ve ianao e? Hisy indrindra ry kala kely ity a! Andray! Fa tena ahoana loatra izay no ataonao ohatr'izao e? An? Anarana ary ity ny anton'izao a! Izao aho sady mahazo sakafo no vitako koa ny mission ampanaovina ahy. Tsy azoko. Mission? Mission inona dia? Aza be fanontaniana ry kalika ty a! Tena nampidirina ato amin'ilay trano kely ity indray aho. Lasa inge ry an'i naman-dry ery. Eo aloha fa tsy misy hanaovako an-dreto. Mifona re. Mifona. Mifona Madame Eva. Ary haiko ve efa misy olon-kafa maromaro ato e? Natsipiny eto akaikin'ireto olona ireto aho marina. Za koa tsy afaka mihetsika fa ny tongotra tena mbola marary be. Ary niverina ho any amin'ilay olona saika ho rasainy tamin'ny antsy be hitanay Sonia teo indray izany izy. Kay! Kay! Tena niankina be tamin'ity olona iray tato aorianako ity koa anie izaho e! Ary inona izany maditidity voatsapako ato izany? Dia torana ary ve ireto olona ireto fa toa tsisy mihetsika mihitsy ange e! Andraso e! Oay! Mama! Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ireo tompona fiara, eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny fiovana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa izay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasalampy tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io amin'izay ilay akama nandrasanao. Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money isa misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahamba. Mahasambatra ny fianakaviana. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be. Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao. Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Mba tsara fefenana kosa aloha tatra e. Sady efa aty varaina izany andro izany. Mba nanahoana ary izay ireny ankizy ireny indrindra fa i Alexia teo. Aza hitako hoe efa matin'iny olona hafahafa iny. Mba fantatr'i Madame Eva ary ve izao? Ary Laura? Nanahoana izy izay? Andraso tokoa hoe. Kay moa ny telefaoniko ato am-paosiko ato. Aleo antsoiko amin'ity. Za koa moa toa mbola tsy sahy nandrehitra an'ity mihitsy sao nisy nahatazana. Tena zone libre fotsiny izy izany? Aleo angamba nandrana hivoaka tato amin'izay ka. Try. Ary misy olona mihazakazaka manatona izany? Aa, aleo tsy hivoaka indray aho. Johnny, hay ato ianao? Oay, feo an'i Laura izany. Eny akia, ato aho. Mivoaha ato malaky ialahy. Fa ahoana moa izany nahafantaran-dry fa misy olona miafina ato? Ka hitako io jiro mirehitra kely amin'ny telefaoninanao io ko. Hay tokoa moa. Avia aloha sintomy kely ary aho. Ah! Nisy nanenjika koa nga ndry? Ndao tsika hiala teto aloha e! Avy eo asavaiko amin'lah. Maty eto manko tsika raha tratra eto. Dia ho aiza anefa? Tsy aleo ve miandry andro mazava aloha? Izay vao miala eto. Ka tsy azoko antoka eto ry Johnny a! Andao tsika aloha hiroso any aloha any dia any indray mitady fifenana hafa. Andao ary e! Tena raha nampoiziko izao ny zava-nitranga taty tsy mba nankaty mihitsy aho. Chut! Mangina aloha elah. Ah! Fa misy inona akia? Ah! Mamy! Ndry koa manaitra. Ka avy any amin-dry ve moa tsy ho mamy be foana ko? Andao aloha hanavo-tena fa laozan-dry mandany fotoana ndraiky. Ka isika ange ho avotra foana raha sitrapon'ilay e! Ka iza moa no hisafidy ny ho faty aty e? Raha maty aty marina ve Alexia dia haharery amin'izay elah? Aza dia miteniteny foana ohatran'izany akia a! Tokony hamonjy azy ary isika izao. Saingy hoe aleo aloha ny aina no avotana dia miantso polisy isika. Sady efa nandefa antso vonjy tany amin'ny numéro an-dry zareo aho mantsy. Ahoana? Ndry! Toa taitra be ndry. Nga tsy mety izany hozy ndry ka? Mety ka. Fa tsy izany anie e. Misy. Misy inona? Misy inona akia ry loharano? Ka misy olona manambana angady be anao io aoriana io. Ah, aiza? Ho aiza? Ary aiza ary aho izany? Kay, marary izany ny tanako sy ny tongotro. Kay, kay, kay. Kay na ny lohako koa aza. Tena maty aho marina. Ary izay vao tadidiko ireto olona eto akaikiko ireto. Andre, tena vatana efa tsy misy lohany intsony ireto. Tena i Tony ity, dia Daniel. Vanessa-ko ity akaikiko ity. Ary aiza izany Anie e? Ary ohatran'ny misy olona miditra izany. Aleo aloha moa tsy hihetsika dia efa vanona ny ranomaso. Ary lasa anankiroa izany ry zareo. Iza indray ary izany ity manao saron-tava miaraka amin'ity e? Misy olona azony indray iny entiny iny. Fa, fa tsy Johnny ve iny e? Ndray tena tratran'ny zareo izany izy. Ataovy etsy amin'ny namana etsy izy aloha dia fatory fa sao dia mifoha eo io ka. Izay aloha an! Andeha hikarakara kely an'ilay sakafo be iray ao aho aloha. Iny fanafady eto akaikiko eto koa Johnny dia lasa zareo. Aleo aloha hikisakisaka kely dia andeha ho fohaziko izy. Johnny a! Johnny! Johnny oa! Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. E e mivarotra appareil diag ihany koa zay ha! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny Antsirabe 7, 8, 9 mai, ho an'i Toliara 14, 15, 16 mai, ho an'i Fianarantsoa kosa 21, 22, 23 mai ho avy izao. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline vita malagasy. Aram fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny Tsiaro. Ary Liva. Ary Vony, Oloravaka, Lila. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.